Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia malefadefaka hatrany ny fitsokin'ny varatraza, hisy koa ny rindrin-drahona izay mandalo ato atsimo atsinanan'i Madagasikara. Tombanana hiverina anefa ny fitsokin'ny varatraza ho an'ny rahampitso tolakandro andron'ny larobia sy ny alakamisy. Hisy fidinany araka izany ny maripana saika manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso andron'ny larobia sy ny alakamisy. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny talata maraina ary dia norana malefaka miatoato aty amin'ny faritr'i Sava Ambatosoa sy Analanjirofo, aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahondrahona ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro aty amin'ny faritra avaratra-andrefan'ny Nosy raha hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny talata tolakandro kosa indray dia mbola hitohy ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo sy Ambatosoa. Hisy orana malefaka ihany koa aty amin'ny faritra atsimo atsinanana. ny distrikan'i Taolagnaro. Andrahona ary mety arahan'ny erika aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso talata ary dia hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany izay saika manerana ny Nosy izany. Manodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny aty amin'ny ilany atsinanana, 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny morontsiraka andrefana, raha toa ka tratra 32 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra Boeny. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny alarobia ary dia hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy any amin'ny faritr'i Sava izay hipaka hatraty amin'ny faritra atsimo atsinanana izany. Andrahona mety harahan'erika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Sofia. Hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'izay larobia izay ary dia hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny aty amin'ny faritra atsinanana, hanodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny aty amin'ny ilany andrefana, raha toa ka hahatratra 33 degré celsius ny any amin'ny faritr'i Boeny. Ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny alakamisy kosa indray ary dia hitohy ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Sava izay hipakatra aty amin'ny faritra atsimo atsinanana izany. Andrahona mety arahan'erika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vinavina ho an'izay alakamisy izay dia hanodidina ny 19 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny atsinanana, 30 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny aty amin'ny ilany andrefana, raha mbola hatratra 34 degré celsius ihany koa ny any amin'ny faritr'i Boeny. Izay no azo natolotra ho an'ny androany tompokolahy sy tompokovavy a! Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray a! Veloma tompoko.